Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray a, aty amin'ny saha kafe tsika ity, aty amin'ny pépinière. Ohatr'izao ilay kafe amidinay aminareo, jereo amin'izao io e. Efa maherin'ny 40 santimetatra ny halavany. Efa tsy atahorana faha intsony ireto a. Mora be, 3000 ariary fotsiny ny vidiny a. Aza misalasala, maimaimpoana ny teknika fambolena azy, azahoanareo vokatra afaka 2 taona. Assuré ny anay ny kafe a, sady kalitao a, tsy atahorana ho faty intsony. Afaka manao investissement tsara nareo a, any anatiny any. Tsy anankiray irery ny hafa, tena hitanareo maro be ireo. Retsy ampita retsy koa mbola izy a, tena maro be a. Toerana ahitana anay a, Antsirabe misy a, aty Ivato koa misy a. Afaka manao livraison a, any amin'ny faritra koa izahay. Aza misalasala miantso ny laharana eo ambony a, raha ohatra ka mahaliana anao ilay izy.